Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 31 jolay 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny zoma voalohan'ny volana aogositra 2025 amin'ny ora maraina. Ho mafy amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsirak'i Sofia, manomboka eo amin'ny tanjona Angotsy hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Tombanana hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra, anio 30 jolay hatramin'ny rahampitso 31 jolay. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mena Amin'ny hamafin'ny rivotra ny morontsirak'i Sofia, manomboka eo amin'ny tanjona Angotsy hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Ankoatra izay dia hikorontana hatrany ihany koa ny toetry ny andro any ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany sy avaratra atsinanana. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja anio alarobia 30 jolay hatramin'ny rahampitso alakamisy 31 jolay ho an'ny morontsiraka atsinanana hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny morontsirak'i Atsinanana hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka Atsinanana, ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Toamasina, hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolaniaro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara, hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano madinika avy atsimo na atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny manakaiky ny faritr'i Melaky ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 35 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 4.2 hatramin'ny 1.5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko, hiovaova fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4.5 hatramin'ny 1 metatra.